Manavantsika rehetra izay mpanaraka ny fahitalavitra sy ny onjapeo MBS tonga soa atao anatin'ity fandaharana dinika ity hiavaka ny fandaharantsika androany satria dia ivantana avy ety Toliara zany hoe miainga mivantana avy ety Toliara izao fandaharantsika izao Andriamatoa Vidisoa bebe izay mpanolontsaina ny commune eto Toliara no vahintsika atao anatin'izany izy ihany koa moa zany dia mpitondra tenin'ny faharoa eo anivon'ny commune eto Toliara ary filohan'ny rectime ety amin'ny faritany ny Toliara voalohanteny miarabanao tafiditra soamantsara atao anatin'ny fandaharana dinika saotra tompoko miarabanao ro koa ekipan'ny MBS ary miarahaba ny vahoaka ny Toliara sy Madagasikara manontolo mafana dia mafana ny andro aty Toliara amin'izao fotoana izao fa dia izay moa zany hoe izay maha Toliara azy raha vao miresaka hoe Toliara Andriamatoa bebe dia tonga ao an-tsain'ny maro avy hatrany ny resaka hoe kere tsara-pahafantarana ho antsika ampijery aloha zany fa ny kere dia mizara roa mazava tsara zany saika vao resaka foana moa zany ny any amin'ny hoe tapany atsimo Nosy isan'izany ny région ana Androy Ambosariny ary saika hoe izay ny iazakazahany fitondram-panjakana sy ireo fikambanana maro samihafa amin'izao fotoana izao fa isan'ny tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny eto amin'ny faritany ny Toliara zany hoe aty Toliara tapitanana zany inona marina ny azo ambara makasika ny resaka kere aty atsimo misaotra anao bevata amin'izay fanontaniana izay satria tsy kere avao fa raha fa aty Toliara tsika dia voalohany dia hoe tanàny masoandro ty zay dia mazava ho azy koa fa misy ranomasina amintsika ty zay ny mampalaza ny Toliara fa ankoatran'izay dia misy an'io problème ny kere io problème kere io tsy hoe zavatra mipetraka hatrizay fa vokatry ny fitsoniatsoniavana ty faritsy antsimo ty mahatonga an'io io moa dia mazava ho azy fa mizara anankiroa mazava soa io araky ny teneninao teo misy ny kere mahafaty zay hitatsika any antsimo misy koa ny kere tsy mahafaty fa tena hoe tsy afaka miaina le olo sahirana le olo zay zany ny eto Toliara reto zany dia io kere tsy mahafaty io kere tsy mahafaty moa ahoana tsy mihinan-kany le olo tsy misy fidiram-bola le olona havidy sakafo ny sakafo misy fa ny vola mahoety amidy azy mihitsy tsy hita dikan'izay manomboka eto marain'izay jusque hariva tsy misy sakafo hoanin'olo hariva vao mitady sakafo hoe ino ny sakafo paipai hoe ino sakafo hoany hariva zay ny zava-misy eto ary tena sahirana le olo na vola hoentina mpianatra amizazy hoentina hitsabona ny fianakaviana tena tsy misy raha izao no mitohy dia hitovy amin'ny problème any antsimo avao koa afaka fotoana vitsivitsy eo zay ny fandehany eto zay aloha ny kere voalohany misy amin'ny faritsy misy antsika etoa ny kere faharoa dia ny any antsimo zay kere zay degré farany ambony indrindra satria tena fafaty ny kararana no misy any io aza mbo vandivandy avao tenena hoe roa telo maty fa tena tsy misy tena fa tsy azo tsy tambisaina mihitsy io fahafatesana io any amin'ny faritsy antsimo any antony dia tsy misy tanteraka zany na ny sakafo vidina tsy misy na ny voly tsy misy tsisy vokatra ambolain'le olona nisy hanohany koa dia tsy misy ny fanafody hitsambona tsy misy dia izao rehefa tena nitoreo ny kolay ny vahoaka tena miparitaka le fahafatesana dia zay votaitsy ny zay vo nitondra fanampina ny rodorody manantrimo any zay ny zava-misy any ka ny kere zany dia faritra anakiroa reto zany tena gravement misy an'io dia ny Androy sy ny any Amboasary antsimo reo zany tena tsy azo hihinana mihitsy ny kere sady tsisy rano sotroina tsisy rano ambolena no tsisy sakafo mazava ho azy moa rehefa tsisy rano tsisy sakafo ny lalana koa ratsy ny sakafo raha tonga any dia mividiny eo apapany nohony zay fa raha tsy ny lalana zay dia tena tsy azo hihinana zany le izy zay miresaka hoe Toliara zay tsika tapany atsimo Nosy ihany koa ny zavatra voaresaka foana matetika dia hoe raketa no hoan'ny olona ty amin'ny tapany atsimony Nosy ny tiako antanina am'izay hoe le faritra manahoana tena miaina am'izay zavatra zay zany ny faritra antsimo aty Nosy moa ny antsimo Nosy dia miala ny Toliara zany atsimo andrefana zany tafilitra anatin'izay i Betioky tafilitra anatin'izay i Ampanihy dia manantsimo manany Androy sy ny tariny tany rey tany maina ny zavatra
ny zava-maniry zay maharitra fanana indrindra zany dia ny raketa rey ihany zany ny zava-maniry manirana amin'ny faritsy reny ka ny vokatry ny raketa io ihany no azony olo hany io hany ny vokatra misy eny na io aza fa olany koa io satria ny omby sy ny olombelo samy mihina raketa iaby ny olombelo moa mihina ny voan'ny raketa fa ny omby koa mihina ny reny ravina-raketa reny dorona de reny atao sakafon'omby satria tena maina tanteraka ny tany ao anatin'izay zavatra zay ihany hoe ho an'ny toliara zany manao ozy zavatra zay hoe mbola tsy miaina ao anatin'izay fihinanana raketa zay ve ny toliara aloha hatreto ny olo eto aloha am'izao fotoana zao a tsy misy raketa eto ny raketa avy anan-tsimo zany efa tsy tonga tintsony fa ny olo eto zao amin'ny fotoana zao moa fotoany manga masaky manga zao zaran'ny olo aza misy an'io de mandeha eny zay manatanim-bolo moa mandeha eny zay tsy manatanim-bolo moa de mividy manga ata amin'ny sakama mividy 200 efajato iha mety afaka mihina manga de iny zany fa foto-tsakafon'ny vahoaka eto zao fotoan'izao ankamaroany le maro anisa zany le 80% touché amin'ny fahasahiranany hatreto zany de saika hoe vahaolana fanampiana sy ohatran'izany zany ny ataon'ny fikambanana sy ny fitondram-panjakana zany mahakasika an'le kere zany alonga ma tonga de boriboritsika hoe kere randray le izy a na ho an'ny tapany atsimo na ho an'ny titoliara ny tiako antanina hoe inona ny fomba fijerinareo manokana zany hoe tokony vahaolana maharitra ho apetraka zany a mba hiadivana am'izay resaka kere zay eto Madagasikara satria io a de saika hoe ataontsika karazana fitaovana fangataham-bola foana amin'ny mpamatsy vola avy any ivelany zany a raha isataona saika hoe zay foana zany ny ainana eto Madagasikara misy toetsaira misy culture raty militra anatiny le fitondram-pandrakana satria ny zava-nisy teto hatrizay a tsika migere ny problème ny valala hatrizay hatram'izao mbo tsy réglé isan-taona toujours misy valala dia ny système zalahy hoe atao zay tsy hafaty an'ny valala io am'izay tsy tapaka le financement miditsy am'izay koa zany ny fijeriny ty fanjakana misy ankehitriny ty atao lalaovina zany ny kere atao mihitsy zay système iabiaby mba hahatonga zay ho fidiram-bola ny fanjakana tsy le vola mihitsy koa mihitsy tsy karakarana ny olona amin'ny kere fa ampidiriny fanjakana am'izay raha metimety aminy zay ny fandehana ka zay toetray zay toetraina tsy mety zay ahoana ny ain'olona lalaovina sahala am'zany tena tsy mety zany tsy azo ekena zany ka zay indrindra maty saika am'taniko zao hoe famatsim-bola betsabetsaka zay ny azon'ny Madagasikara zany tamin'ny resaka kere io a fomba fijerino manokana tena tonga any amin'ny vahoaka tena hiaran'le kere ve izay fanampiany zay fomba fijerino manokana zaho manao zao hoe tsy avy any io fa raha zay vola iaby hatram'izay nanaovana kere na voavahana ny problème any antsimo anio e na tsy eto antoerana eto fa ny any antsimo any tena manana problème na rano na voavaha io problème io fa détourné vanjalahy le any eo avao ny fanambanina ny ty faritsy antsimo ty détourné vanjalahy io vola io a dia zay mahatonga hoe fa ahoana moa na problème na ny tena problème any antsimo ane de rano hoainty mamokatra ny tsy misy fa tsy hoe rano sotro eny anao hoanike tsy havary androany rano hoainty mamokatra mihitsy io mahatonga ny kere io ka iny moa ny problème antana manaka any ivelanany ane misy tany maina afaka manao forage le olo de firy kilomètre manambany any firy mètre manambany any azo ampiakara misy rano agogo ao de azo anondrana raha mihitsy zahay aza nahariva avao fa hoe nisy olona avy aty antsimo mpianatra teto taloha fa efa mianatra any amerikany fa nieritreritra hoe ho nanao forage 200 mètres manambany any fa tsy naka ny fanjakana tamin'ny fotoana azo talohaloha teo zany ny fanjakana mihitsy fanjakana mihitsy zany satria nitadiavana vola be le olona anakinay baketo ingénieur io savant io any apetraka ny amerikany fa tsy nakana mihitsy fa tsy hay hoe ino dikan'izay eny ary tsara-patsahivina ho anao mpijery hatrany a fa Andriamatoa Vidisoa bebe no vahilintsika eto a izy moa zany de mpanolontsaina ny commune eto Toliara zany hoe mivantana ty Toliara ny fandaratsika amin'ity androany ity idirako ihany zay resaka kere zay satria iaratsika mahita fa misy ny karazana fotodrafitrasa maro a ataon'ny filohan'ny repoblika zany hoe ataon'ny fanjakana zany a Toliara ny tiako resana ao anatin'ilay izy de hoe raha toka efa nisy ny fananganana fotodrafitrasa taty amin'ny tanànany Toliara
ny volana vitsivitsy zany hoe tamin'ny volana novambra teo angamba raha tsy diso a tamin'ny daty a no nahafantarany ny filohan'ny repoblika nandritra ny fitsidiany taty amin'ny tapany atsimonosy hoe misy kere aty atsimo. Ahoana ny fomba fandraisanareo an'izay zavatra zay? Za tena gaga ary tena valalany, tena misy tsy haiko na détournement ny sain'ny olona ataony fa tena hoe misy raha mahatserika kere problème aty antsimo de ny solution mamboatra kianja manara-penitra ao andro eo. Inona dikan'izany? Olona mosary ve afaka handehanao laboly amin'ny kianja manara-penitra zao? Olonona ve handeha hilomano amin'ny piscine olympique? Ino dikan'izany? Tsy fahaizana priorité mandahatra ny asa tokony atao zany. Vokiso aloha ny vahoaka rehefa voky io ataovy reo manara-penitrinao reo fa tsisy problème amin'olo, fa tsy hoe zavatra tokony sovevany ain'le olombelona andeha anaovana kilalao ary. Tsy tena tsy azo ekena mihitsy zany fa tena raha izao nataon'ny fandrakana dia tsisy anaikan'io eto. Ia somary idirako landalina kokoa amin'izay resaka kere zay a satria raha ny zavatra misy a de fa maromaro ny fotodrafitrasa zay kasain'ny fitoram-panjakana moa zany indrindra fa ny filoham-pirenena ho taterana so atao aty Toliara. Raha mijeritsika zao a efa misy ny EPP manara-penitra zany zay mijoro a eto Toliara am'izao fotoana zao. Iarahantsika mahita nefa fa misy ny kere aty atsimo ary rentany zay. Ny zavatra malasa saina de hoe tamin'ny fidinana ifotony zay nataony ny filohan'ny repoblika tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny a vao nahatsapa ny filohan'ny repoblika fa hoe kay misy zany kere zany aty atsimon'ny nosy a. Manahoana ny fomba fandraisanareo an'izay zavatra zay? Zahay ny de bangaga ny présidentsika eo ane efa nitondra tamin'ny tetezamita gaga aho iny tsy ahaizana zany faritra antsimo zany. De androany volaza fa hoe fandalova-pitany vo nahaiza tsy tokony hitondra ny olo sahala am'zany satria tsy mahafantatra ny Madagasikara. Zay tsy tokony hitondra olo sahala am'zay satria tsy mahafantatra ny Madagasikara. Dia faharoa fahatelon'izay a hamboatra EPP manara-penitra izy sy ny tara. Ahoana nefa jerenana zany? Tsy mety zay satria ny problème eto Madagasikara problème mbola mivangongo, mbola betsaka. Satria ny olo vitranisa indray no jereny anatin'io ao 80% ny olona ane ny vahoaka ane ny mpianatra ane tsy mianatra anatin'ny école fa mianatra eny ambany kily. De amin'ny grande ville sahala am'izao ndray de mbo asianao EPP manara-penitra maneny tsy jerena ny any ambany vohitra sy ny tariny. EPP manara-penitra firy miliara namboaran'izany nefa tokony ho zaraizaraina ho any toerana eny amin'ny toerana tsy misy EPP na nireo teo taloha aza efa voroko daholo de anankiray ihany asianao roa telo avao petranao ao de mahenika ny vahoaka aty amin'ny faritra antsimo ve tsy mahely. Faharoa fahatelo zay tsy fahaizana na priorité, tsy fantatry ny priorité. Koere misy etoa nefa zay kianja manara-penitra EPP manara-penitra zay zany no eretserety fa hoana olo misary io io hoe mahavaovà olona misy fidiram-bola ho an'ny vahoaka ve io? Tsy mety zany, tsy mety zany fomba fijeren'ny fanjakana zany fa tena hoe niniany mihitsy zany ho ampijaliana ny vahoaka raha zay fahitana azy lay zany mitanjoky indreny. Raha vao miditra ny tanàna ny Toliara de ny zavatra tsapako vao tonga voalohany teto a de hoe betsaka posy be cycloposy moa zany no fitaovam-pitaterana tena matanjaka eto Toliara zany am'izao fotoana zao a. Tsaika hoe tanora ny akamarony mety manahoana marina ny fiainan'ny tanora am'ty tanàna ny Toliara ty? Oui, marina mihitsy zany fanontanianao zany, marina zany. Raha nanao propagande teto président am'izany fotoana zany promesse présidentielle io de hoe hananganana orinasa aty amin'ny faritra antsimo. Zay no nataony. Gaga zahaina ny zany am'izany propagande zany. Amina eto no misy énergie io jirama io, jiramanay zany ny farany ambony de hoe hanangana orinasa io. Zahay aloha mahay fa hoe vandy zay. Tsy possible mihitsy hananganana orinasa eto am'izao situation jirama misy eto zao. De hanangana orinasa io ka ary marina ny azay satria zahay eto tsy misy orinasa iasanja raiky, tsy misy orinasa mitsangana eto. Maty toly, maty Simatex, tsy misy mihitsy orinasa eto.
tsy misy a ka ino iasan'ny tanora moa ino mianampy an'izany le exode rural le olo tsatsikere bakany avy antsimoany mba ty zany mba misimisy sakafo mba misy de mitonga eto manao skolopôsy de io skolopôsy avao zany ny orinasa misy eto zao na ny mpianatry eny amin'ny université zany miboaka bakany tsy misy asa de mandeha mitariky skolopôsy talohany misy razan'olo fa natokana hitariposy hanao gardien hitariposy zao mpianatry eny amin'ny université tena mahamenatra zany olo navita fianara mandeha midina mandeha mitariposy de freine embouteillage moa tsy mitomobily eto fa skolopôsy ny tena embouteillage misy amitsika eto zao amizay antony zay eny ary tsara patsahivina trany ianao mpijery a fa mivantana avy ty toliara hoy a ny fandaratsika amin'ity fotoany ty a izany hoe Andriamasoa Vidisoa Andriamatoa Vidisoa bebe no vahintsika eto moa zany a mitafatafa sy miresadresaka amitsika makasika ny zavamisy aty amin'ny tapany atsimony anosy ity ny fantaniko manaraka eo amin'ny resaka fitantanana ny commune eto Toliara satria ianao moa zany mazava ho azy fa mpanolontsaina ao anatin'ny commune ny Toliara zay tsy vitan'izay ihany fa mpitondra teny faharoa ao amin'ny commune ny Toliara ny fantaniko mipetraka de vonitra teta de maheno a makasika ny olana eo amin'ny jardin de la mer inona marina tena zavamisy amin'ny zavatra io misy raha goavanao hitatsika ao anaty jardin de la mer ao a ao amin'ny gastropizza de misy koa reo fototsafitsasa namboariny PIC financement ny banque mondiale dia tena milamina reo ary mahafinaritra ary manome endrika ny Toliara misy moa tompona andraikitra ambony eto tena sahy namorany conseiller mihitsy dia nanao nanery an'ireo mpanolotrainareo mba hideliberevana an'io faritra io fa hoe atao parking ny piscine olympique hony io nandranina vola io fotsifitsafitsasa bevata be zao efa nandranina vola nahita nanaovana financement financement zao ary tezitsy ny bailleur de fonds fa manino moa zavatra efa vita ny fanarahana teo de terrainao ataonavanao amboletsa tsy maintsy potena fa hoe hanaovana parking maninona mitady moyen hafa ianao handehanana am'zany ano kianja olympique zany raha tsy hoe misy fotojasa efa mipetraka eo koa tsy azo ekena zany fa atao kory moa fa ny terrain ny natao amboletsa ny fandanina azy dia lany moa iny de io ny zavamisy io de ny se retiré le bailleur de fonds aloha ny dirako amin'ny fantanina manaraka makasika an'izay resaka commune zay tiako iverenana kely hoe ho an'ny Toliara manokana ve fa tena miaina ao anatin'izany kere zany Toliara hoa miaina anaty kere tena sahirana Toliara ny vahoaka eto Toliara inanika zao sahira iaby ny ato Toliara zany tsy misakafo midity ankamaroan'le olo zara raha misotro kafe aminy amin'ny alina na tena misakafo zay ny tena zavamisy zay ny tena zavamisy kere tanteraka zany eto ny vary vidina fitondrato kapoaka ny zao iny terena le olo hamarotra eninjato terena de mandeha eny amin'ny mpivarotra madidinika eny hoe de tsy maintsy ataonao dimanjato sy dimampolo aiza nisy fiainana sahala am'zany tsika ny safidy ny fahalalahana arabarotra ka nanao kory tsika terenao raha vidin'olo sarotra iny de terenao avidinao dimanjato sy dimampolo tsisy manaiky azay le olo ankamaroany aloha fa mamarotra mihita zay mamale izy azy zany hoe mbola tsy mijanona am'le barema napetraky ny fanjakana zany tsy mijanona io satria le vidiny vary any amin'ny grossiste tsy mihena iny koa moa hampihena azy amin'ny grossiste any hainareo tsara fa ny valeran'ny volatsika ny ariary zany tena midina be raha manafatsy vary any avy any ivelany ave de hamidina aminao mora io tsy maintsy amy alalan'io i valeran'ny euro par rapport any ariary io no ividina le vary any avy nivela fa tsy raha omenjosy avao raha io de arakaraka an'izay koa namarota ny grossiste le izy amin'ny mpatsinjara de aty amin'ny mpatsinjara zany no terena mafy hoe hamarotra dimampolo sy dimanjato sy dimampolo tsy azo ekena zany fa tena fampahantsana olona lala olona zany hamarotra fatiantoka ivarotra amin'ny fatiantoka bénéfice efa drana raiky alany eo de mbo ivarotra amin'ny fatiantoka hoe tsy azo ekena zany fa tena fampahantsana lala ny vahoaka Toliara zany raha zany reo zany ro ezahandreo atao apetraka amreo eto efa miresaka an'izay resaka rabaotro zay antsika vo tamin'ny nomaly a nandany lalo tany amin'ny tsena iny a zavatra tsikatro mikorotana antsenanareo eto a tsy mba misy fandaminana mihitsy ve ataonareo commune satria hita hoe voabahana ny arabe vokatsy ny tsy fahaiza mitantany be ny tanàna io io ane zavatra azo alamina tsara fa vokatsy ny tsy fahaiza mitantana etsy andanin'izay moa
ny occupation de trottoir zay io no tena fidiram-bola ny commune io ny fidiram-bola fa commune hoe raha tsika malala eto ny commune urbaine de Tuléar io efa arereny io pe arereny karaha mampiasa io ainao tsy voapaye ana me 1 milliard maherana de io zao no ataony fitadiavam-bola io occupation de trottoir na mahatonga an'io io zao no ataony fitadiava raha io koa ro ravana tsy mahavoamaika mitombo io arere io fa nareo eto amin'ny commune Tuléar ve tena miainao anatin'le mangarahara raha resaka hoe fitantanana ny mangarahara aloha tsy de mazava loatra ny mangarahara io mangarahara io fa io moa anjara ny fandrakana koa mandray ndraiky sy anatin'io ny zao aloha efa mba misy ezaka kely ataony le maire vaovao fa le maire taloha tena ny décade zany ia 10 millions d'ariary ve décadenao anatinao zao mba mahatrafiditra zalahy reo anamy 30 millions d'ariary any ny décade da hita fa manino moa reo ny bianco sy ny tany inspection de iabiaby io manino tsy mba manadihady an'izany hoe ino nahavy an'toy taloha nanao an'izao bakeo zao manao an'izao am'izao fotoana manao an'izao fa de jerena am'izao avao ka zay indrindra mantsy hoe ianao resaka teo hoe misy karaha manam-piasa tsy voaloha mampiditra zay vola be zay ve de tsy afaka andony karaha manam-piasa zany le commune tsy afaka aloha hatram'izao i tsy afaka satria zay ny mahagaga anatin'ny commune io e lasa ny décade ihany hoe re vola ampidiriny tsena sy ny raha reo ihany zany no tena hoe andoavana ny karaha manam-piasa fa nanaia aiza iaby ny vola avy amireo hetsatrano sy ny tariny reo misy toeran'ny commune ampanofaina misy ino reo tsy hita hoe manao koa ny fidirany reo io piasa io koa de milaza rozy hoe 300 efa rentenao ny piasan'ny commune tsy manda zato tsy ho ampiny io de 300 io iny misy employé fictif anatin'io ao de tsy antatry fa zay moa ny fandehan-draha eo fa samy miara manara-masoana io hatram'izao aloha fa mbo hita eo ny hafarany zany ny mahatonga namantany an'izay mantsy hoe nareo ve zany tsy mahazo karazana subvention avy amin'ny fitondram-panjakana mihitsy ve zany le commune tsisy resaka subvention aloha eo hatram'izao e tsisy subvention mihitsy resaka subvention eo ary zay nitenenao hoe raha fandrakana ty fandrakana matanjaky ary manao azy misy vola mamboatra an'ireo fotodrafatsasa iabiaby reo fa nanino ny tsotsinjovona ny social-mbahoaka manino tsy mba hoe mba reglevany io 1 milliard zany ane tsisy dikana amin'ny fanjakana manino raha reglevany io areren'olo io mba amotivena ireo mpiasa reo mba hisino fampandosoana eto amin'ny tanàna tena tsisy zay ya ino moa zany fampanantenan'ny filohan'ny république atany nandritra fampielezan-keviny hoe ampitomboana avy dimy eny ny subvention ho an'ireo be ny tanàna manerana ny Madagasikara moa zany tamin'izay fotoana zay de nampahafantary ihany koa fa hoe tsy handray karama izy fa raha io hoe ny filoham-pirenena zany lany de hoe tsy handray karama izy fa omena ny fatra isambolana zany ny karamany de hatram'izao zany tsika aloha zany mbola miandro aloha zany tsika atretra fa idirantsika vetivety nisy ny fikasana zay nataony ny filoha Marc Ravalomanana nandritra ny fankalazana ny tsingeritaona naterana ny 12 ny volana desambra teo zany makasika ny fanampiana karazana hoe tolo-tanana zany ho an'ny aty atsimo nosy zany hoe foiezaka ihany dingana foiezaka ao anatin'izay zavatra zay manahoana ny fahavononareo tia maty toerana zany am'izay resaka hoe fitsinjarana sy ny fanatanterahana ny fikasana ny filoha Marc Ravalomanana zay misaotra n'izay fanontaniana zay remarque voalohany aloha nahatsapa ny vahoakan'ny Tuléar fa diso safidy am'izao fotoana zao tena mitodiky tanteraka any amin'ny président Ravalomanana zany izy am'izao fotoana zao tena voatsavy voafitaka zao ary na ny fikambanana tiako Madagasikara miroborobo mitodiky le olo abiaby tena sahira zahay mpitondra anyty fikambanana ty de milaza fa hoe manao koa fa zahay iverina any aminareo zahay andeha any aminareo ty fanjakana ty fa tsisy tsony zao fitondrana zao de fa tsisy tena mahatsiaro tena zany le olo fa diso safidy de mitodiky tanteraka ary misaotra ny président sandraka moa izy mahatsiaro fa hoe hanampy ny kere aty ary tsy volana financement baka à l'extérieur io fa vola fanampin'olo azy sy vola avy aposiny tena fitiavana tsisy mihoatra an'izay de mankasitraka mankatelina zahay moa eto handray an'io ary hitondra azy any amin'ny toerana hanomeza azy any de fa vita ny lamina miaraka eto koa moa ny bureau politique sy ny
bureau politique eto antoerana sy avy any foibe andamina miaraka an'io de ny zavatra gendrena dia ho an'ireo tena marefo fa tsy hanaovana antranotrano fa ny olona matandraka vokindray no zarana io zay ny tena kendrena anatin'le raha de mino sy manantena zahay fa ho tanterakinay io ary vitany antsakatsy anda ya mamaraparana ny fandaharantsika fantaniko faraparany akoatra ny tanànany Mahajanga de isan'ny nahazo fampanantenana be ihany koa ary isanazahoan'ny filohan'ny repoblika am'izao fotoana vato betsaka ny teto Toliara mba efa firy tam'izay fampanantenana zay reny vita am'izao manahoana ihany koa ny fiahinana nareo vahoakan'ny Toliara satria efa tonga amin'ny toerany lay filohan'ny repoblika zay nampanantenanareo tenana mbola tsisy tanteraka na ray ny fanarahana taminy ary ny tenen'ny président raha voalany izy hoy de midina Toliara hatram'izao aloha tsy midina Toliara ma tamin'iny confinement iny mba ny geste kely nanday vary gony raiky ny avy teto ny zara olona vary gony raiky fa de hoe ho zarana hoy ny vahoaka manontolo Toliara manontolo ho zarana vary hatram'izao miandry le vahoaka natao le recensement natao le iny miandry le vahoaka tsy hita io vary gony raiky ho zarany isa tokatrano isaky ny isan'olona azy fa tsy isaky tokatrano akory hatram'izao tsy misy eto tsy misy avy eto io vary io tena gaga le olona miandry le olona nak'izao miandry azy tsy misy nitosiky fameno nataony nampanantenana amin'ny taorian'ny confinement io tosiky fameno nandeha nisy ihany nahazo fa tena natao kiantranoantrano izy io tsy ny vahoaka rehetra ny sitraka an'io tena sahirana le vahoaka tena sahirana lasa reny vadiny manam-pahefana sy ny tariny rey ro mahazo an'izay sitraka fameno zay eto Toliara io ary mbo milahatra risita eny zany milahatra eny fa ny tena olo tena sahirana tsy nisy nijery azy anatin'io ary tena vitsy kely le olo tena nahazo azy fa ny tena olona tena sahirana tena tsy nisy mihitsy tsy nahazo an'io fampanantenana iny hatram'izao tena sempotra ny vahoaka tena sempotra tanteraka mihitsy zay zany tsy misy ny fampanantenana tanteraka teto Toliara zany hatramin'izao tapitra ny fandaharantsika tsara-patsahivina ho atsika mpijery atrany fa Andriamatoa Vitsoa bebe no vahintsika tato anatin'ny fandarana tamin'ity androany ity zay nivantana avy ety Toliara moa zany mazava ho azy ankasitrahany ianao Andriamatoa mpanolontsaina nanaiky ny fanasana teto inona ny teninao farany ny teny farany dia misaotra anareo mpanao gazety nanasahy tanatin'ny anina ty anatin'ty fandahara ty zava-dehibe amiko zay mba zahoako naneho ny heviko ary nanehoko koa maha mpanohitra any parti time anatin'ny ty fitondranty ahy miandritsika ry vahoaka am'ty fitantanana tsy mahomby ty miandritsika ary miara manara-maso ny fandehan-javatra eto amin'ny ty faritra misy antsika ty fa ny zavatra tsapa aloha de tsy misy tanteraka ny atao hoe décentralisation eto na faran'izay madinika de any Antananarivo ny manapaka azy zany anefa tsy tafilitra na tena tafilitra anatin'ny resaka démocratie tanteraka zany décentralisation zany tsy misy io démocratie io raha io fandehany am'izao fotoana zany tsy misy tanteraka io satria zana zavatra faran'izay madinika de antaniana Antananarivo any alefany any mivalide azy ny zavatra rehetra any tsy zany ny fanarahana fa io décentralisation tsy maintsy tanteraha io raha te handrosotsika tsy maintsy tanteraha io ary vita eto ny zavatra madinika tsy zavatra goavana manakory tokony ho tapaka eto fa tsy handeha Antananarivo any nakila raha iabiaby zany ary tena zava-misy eto zany miaraka ny fahatrapahana azy dia ny classe moyenne mihitsy tena tsy misy supprimevana eto tena atao zay tsy ampisa azy fa classe anakiroa ihany de ny mahantsa sy ny mpanarivo ka izy moa isan'izany de ny vahoaka rehetrarehetra zany de midina ty mifantrano ireo tsy haiko 20% sa 18% ny ireo mpanarivo reo mpanakarenareo reo avao no migalabo am'ty firenena ty fa ny ankamaroany de samby mitsongo vaovao manary saotra tompoko amin'ny ya mbola mamerina ny fisaorana anao nanaiky ny fanasana tato anatin'ity fandaharana ity ankasitrahana manokana injaka sy tokora marolahy izay nandrindra ny sary sy ny feo tamin'ny fandaharana zay miainga mivantana avy ety Toliara izao isaorana anao mpijery nanaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa veloma tompoko